Salama daholo e! Vao mieritreritra mihitsy aho io an, hoe eh tsy hanisy resaka an'le le vaovao mampime resaka extradition an-draharaha ataon-draharaha io, angatahan-draharaha io misy fangatahana mampime iny an, fangatahana nofinofy, hoe hanakalozana anah sy Fanirisoa amin'ny Rafanoherana. Eh, Rafanoherana moa zany le migadra any Madagasikara amin'ny affaire Apollo 21. Iny aloha zany fanagadrana io dia efa tsy rariny. An. Ah, bon, tsy misy n'inona ho lazaiko intsony satria efa nazavain'ny Fanirisoa tsara daholo ny zavatra tokony tenenina. Ny fandehan'ireny resaka ireny, efa nazava tsara ilay izy a, na na anisan'ny vendrana ilay maivan-doha ireto ary efa mba nampianarina izany izy izao, efa mba nampianarina Fanirisoa lisany hoe izao momba ny atao hoe extradition izany, amin'ilay maha maivamaivan-doha an'lisany, ihany mba amina ho anampiako an'ilay izy a, dia izao fotsiny ho an'lisany vendrana ireto a, izany extradition izany a misy code izany, Fa io tsy velirano io akory fa de reraka reraka eo lisany zay ka io a tsy anaovan'ny lahy hoe ohatry ny any an-tanana hoe gazon no ataontsika tsy zany io fa de akory fa de eo lisany a mandevona ny tontolo ndray lisany aloha zany a de any ka na hanao fampisehoana tena tenaiko mihitsy a io hoe ho avy aty ranona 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 ka hanao na hanao fampisehoana mivelatra Aty ara i Lova sy Hasina, araka amin'izay rakaminy ao an, dia haka risque hoe hanao hoe takalopatsa vidim-pinanana, vazaha vazaha aty fotsiny ireny an, dia avy eo vazaha ataon'ny vazaha hoe je suis désolé. Fa dia zao aleo mionona amin'ny tonga rehefa tonga eto dia aleo mionona mandeha solde dia samy vita. Mba aza avendrana. Miala tsiny, miala tsiny fa tena ohatran'ny miteny ny fomba fiasan'ny isany ao an, ny fiasanareo ao an-dapa ao, na le fiainam-piainanareo ao an-dapa ao. Aty tsy ohatran'izany ny fiainana aty. Zay fa de le izy zany an, ny voalohany lisany an, mandeha ny fitsarana miala sans suite. Mandeha faharoa rejeté lisany. Ny fahatelo, za ndray ny hanao fa za ndray zany ny andeha ny andeha hamoaka didim-pitsarana zany hoe za za ndray mba gentil aloha a, ny andray ataoko hoe à bientôt, zay. Ny farany a, eto Paris moa zany misy an'iny le ambaranako ny introduction iny, eto Paris misy an'le salon an'ny intelligence artificielle, tonga daholo ny filoham-pirenena, betsaka ny filoham-pirenena ho avy eo a, Satria alatsinainy sy talata ny ny filoham-pirenena moa izany. Ka asa i asa na hi-zeste indray i champion na ahoana. Fa izy mety hi-zeste izy na tsy takatry ny lohany ary io a, ny conférence. Dia mety nanandrana ho avy indray izy hoe style. Zay ilay izy. Fa dia hitantsika eo andramo moa izany sept février a. Fantatr'tsika ary inona ny dikan'ny hoe sept février a. Fa mazefatra ho an'ny olona maro, mazefatra ho an'ny olona maro ilay izy a, ny zavatra mahasorena fotsiny dia izao, mbola velona ilay bandy a, nampirisika anay teny amin'ny sept février, niakatra ny teny Antaninarenina, mbola velona ilay bandy a, nitarika ny olona nankany amin'ny sept février, mbola belona, mbola velona ilay bandy a, nitifitra ohatran'ny Lilison ireny, mbola velona koa ireny hatramin'izao. Miantona eo ilay izy. Io mihitsy ataoko hoe miantona fa tsy hijanona amin'izao io, fa ny ahy zany no tena mba tiako, mba tiako ho hita ary tena sûr fa tsy maintsy ho hitako an, 2025 iny zany an, sept février 2025, ny faculté tsika ho hitantsika eo an, 2026 sept février ho hitantsika eo aiza daholo ireny olona ireny rehefa avy eo, zay ny azoko tenenina amin'iny, fa bon hiditra amin'ny zavatra réel tsika, hiditra amin'ny réalité tsika, dia ny fiainam-pirenena amin'izay. Io zany tsy misy n'inon'inona mandroso mihitsy fa dia fampijaliana, fisamborana, fanagadrana, famonoana, izay ny ataon'ilay fitondrana amin'izao fotoana izao. Ilay izy lasa ohatran'ny lasa ohatran'ny feuilleton fotsiny sisa ilay fiainana ilay olona. Omaly an, avoay Jean Lucet. Amin'izao fotoana izao an, avoay Cello. Dia rahampitso indray iza inona indray inona indray manaraka rahampitso? Tiako tenenina aminareo dia izao, nanonona ny anaran'i Silo aho teo. Ny vaovao omena anareo an, ny vaovao mivoaka na amin'ny gazety io na amin'ny tele io na amin'ny facebook io an, io zany vaovao tsy na io vaovao tsy feno an, na io vaovao tsy marina. Iny resaka an'i Selo iny, tsy voalaza ao mihitsy ny détail, inona ny tena zavatra niseho. Hum. Fa de hoe milaza vaovao tsy manana, milaza vaovao tsy marina i Selo de tonga de samborina de nogadraina. Zay zany no tenenina amin'olona. Fa lazaiko aminareo eto, ny mampalahelo amin'iny tantara iny an, na inona inona zavatra ataon'i Selo, i Richard Bomba no naniraka an'i Selo, fa ny olana de zao, tsy nanavotra an'i Selo Richard Bomba, de efa nidoboka i Selo. Gasy mba maninona raha mba mieritreritra, Richard Bomba ndray no tiany resahako. Ny vaovao anankiray no teneniko anareo, ny vaovao omena anareo a, tsy feno. Ny vaovao anankiray ny ny momba an'le dada, le tao amin'ny pavillon. Hoe nisy nanendaka le dada, le mpanakalo vola no resahako a. Nisy nanendaka le dada, nisy namono le dada. Fa tsy hisy hilaza aminareo mihitsy, tsy hisy hilaza aminareo mihitsy hoe nisy karana nampaniraka olona namono an'le dada. Zay ny tena marina, ny olona manodidina azy mahafantatra, ny olona mahafantatra tsara an'i Dada mahafantatra an'izany. Ajanoko eo fa raha tantaraiko aminareo eto ny zavatra rehetra fantatro a, momba ny ao Madagasikara, ny zavatra miseho, ny zavatra marina, ho lany eto ny androntsika. Fa aleo tsika tika tonga tsika dia hiditra amin'ny amin'ny hetsi-bahoaka tsika dia Raha atao terre à terre zany ny resaka de aleo tsika hiditra amle fanonganana anle bandy ty le boay kely ty Rajoelina le 40 voleur zay. Tsy misy zavatra miafina tsisy zavatra afenina tsony hoe io hoe zao ny zava-misy a mibaribary amzao fotoana zao ny zavatra misy a ny zavatra ataon-dralahy. Ka ny zavatra angatako amintsika de mba tongava saina daholo tsika nama zay. Matoa miantso a mbola tsy ampy. Efa tena miakatra tsika fa mbola tsy ampy kely, ataoko hoe tsy ampy kely fa tsy ampy be akory. A! Fa io raha ohatran'izao a, dia raha ohatra tsika hiaina ao mantsy a, dia tena haharitra mihitsy ny fanitsakitsahana sy ny ity fangerena ity, raha ohatra tsika mbola mijanona ho vatolampy eo. Azonareo? Ny an-dry zareo efa, ny an-dry zareo efa asehony a, efa asehony mihitsy hoe fa mbola eo Rajoelina Amin'ny izy le manao fandaharana, mbola eo Rajoelina amin'ny fandraisana ny any Océan Indien any Nosy Be, mbola ho eo Rajoelina 26 juin amin'ny fetim-pirenena, dia mbola ho eo Rajoelina amin'ny fandraisana ny Sadec amin'ny mois d'août. Tena tsindriny mihitsy zany hoe izay no mitondra amin'izao fotoana izao. Mahatsiaro ny fitenin'ilay bandy namako mahatsiaro ny fitenin'ilay bandy namako teo hoe za zany couillon, zay moa fa fitenin-dRaha efa tezitra. De zao no teniko anao, aiza, aiza, ohatra fotsiny zao hoe aiza le kristianina fa tsy ataoko hoe aiza, fa tsy ataoko hoe aiza le fjkm fa ataoko hoe aiza le kristianina am'zao fotoana zao, am'ireny tenin-dRasoamaromaka ireny, hoe raha raha mila akatona ny fjkm de akatona. De tsisy réaction mihitsy eo amin'ny FJKM, rien, zéro, tsisy tsisy réaction mihitsy. Le mpanohitra politika hoa akatony amizay aloha aleo mangina. Manjary mahamona amin'aina le izy a, mamono aminay ohatran'ny Rajoelina manao promesse amin'ireto le débile be reto. Zao vao mahita indray hoe zao vao mahita indray ny eo amin'ny mpanohitra hiova paikady a ny mpanohatra. Hiova paikady amin'inona intsony ianao? Hoe hiala amin'ny fanambarana dia hiala amin'ny kabary satria efa satria nitsindrin'ny olona tamin'iny, nitsiny olona tamin'iny. Hery sy teny zao zao vao mahita an'izany hoe ny tena mpanohitra an'izay ny hifanatona. Hoe hifanatona ny tena mpanohitra. Oa rangahy ty e. Zao lasa misy indray teo zany le hoe collectif an'ny candidat ko zao indray lasa misy hoe collectif an'ny malagasy. Arrêtez. Zao a, ho lazaiko anareo, ho lazaiko anareo situation zany zao am'zao fotoana. Itsika efa manomboka mandroso tsika, efa manomboka meterimetery ny lalana, hiditra any amin'ny compte à rebours tsika. Efa hita daholo am'zay zao an'zao a, iza ny vrai a, iza ny fausse-ka. Efa hita tsara zany zao a, iza ny vonona de miandry japy a, iza ny vonona tonga de tena sahy a. Ny eo amin'ny côté an-dry zareo a, ny azy misy vonona fa ny azy ny vonona ny handositra no betsaka ny an'ny ny an'ny foza. Na dia manana ny gendarme ary izy a, manana ny ny mifangaro amin'ny malaso a, tsy afenina koa fa misy mifangaro kely amin'ny Wagner ry zareo, manana Wagner izy a, misy groupe ao. Fa de zao ary. Atombokontsika ny action a! Vao vita ny vidéo ok de zao atombokontsika ny action fa za tsy hiteny hoe. Za tsy hiteny hoe ataontsika atombokintsika amin'ny lojika, azonareo? Fa asiantsika firaisankina ara-panahy aloha. Action zany. Aza adino fa miady amin'ny devoly tsika. Azonareo? Miangavy ny isam-piangonana rehetrarehetra, miangavy ny isam-piangonana hivavaka ho an'ny fiainam-pirenena, ny rehetrarehetra. Asio vavaka inona filazan'ny katolika an'iny ny le filazan'ny katolika iny misy vavaka asio vavaka triduum zay ny filazan'ny katolika azy. Ny amin'ny protestant filazany azy misy vavaka atelon'andro ataovy. Ho an'ny tsy vavaka ho an'ny tsy mpino a aza compliquena aloha andeha amin'izany aloha. Tolona iarahana io ady iarahana io. Ny vita zay a dia efa tokony ho vonona tsika, tsika amiko, amiko tsika efa tokony ho vonona bloc amizao fotoana zao ny rehetra rehetra. Mba minoa nareo, minoa nareo fa tena efa mangovitra reo, efa matahotra reo miady an-trano izy zao, efa mipararetra reo, de manaonao foana. Matahotra matahotra lava ry zalahy amzao hoe fanonganam-panjakana zao zay zay foana ny aretin'izy mianakavy hisy fanonganam-panjakana hisy fanonganam-panjakana de hitarainany lava io le izy hitarainany lava eo misy mitady hanongana e zao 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 de hoy tsika foana hoe taritin-jareo foana zany le hoe ah, ny filaminan'ny filaminam-bahoaka Zay zay foana mba ireran-drahalahy. Dia zay, ny fitsinjovana ny filaminam-bahoaka, iny, satria matahotra. Atahorana daholo an, na basim-borona ara tamin'ny Apollo 21, na basim-borona ara atahoran'ny adala lazaina fa manongam-panjakana ny olona. Zahako sy Fanirisoa miresaka, lazaina fa hanongam-panjakana. Miteny nefany. Ny farany moa zany, iny professeur Ralison samborin-dry zareo iny, inona angaha ty olona ray aman-dreny firy taona? Le sambory lasa izy, ngamba le izy niteny hoe na ny rezepy ara tsy naharesy anay de iny de mipararetra le gendarme de koditra. Satria Ralison niteny hoe na na ny rezepy ara tsy naharesy anay. Azonareo? Manomboka ny, ry zareo koa mba manomboka ny action koa izy a, tsika tandremo sao tany izy, ry zareo koa mba manomboka manomboka ny action izy a. Neny nametraka ny be molotra ireny. Araka ny teniko taminareo teto, ireo a manana plan diabolique grave. Fa ny azy zany ny tena but-ny dia ny hametraka an'i Richard Bomba ho lasa président ny République. Fa n'inon'inona, Rajoelina efa manomboka efa manomboka pasohan-dry Rajoelina. Ny film asehony eo zany a, asehony amintsika eo, na izy misy sarin'ady eo a, Na io a, mbola tsy teneniko le anankiray fa na io anankiray a, misy déclaration magique tapitra eo a, hoe lazaina fa fitiavan-tanindrazana. Fa ataoko mazava tsara, tsika zany zao a, tsika zany zao hitako hoe mitady leader hitarika. Azonareo? Fa io nama rehefa tsy misy mitarika io a, rehefa tsisy leader hitarika io a, de tena lazaiko aminareo fa tena tonga tonga io a de mandeha directement any amin'ny fandrobana. Zay. Tonga io de mandeha direct any amin'ny fandrobana. Voadingana daholo ny tract, voadingana daholo ireny le hoe diaben'ny diaben'ny afo tsy maty ireny, voadingana daholo ireny resahako ireny. Raha ohatr'izao ny fandehana hatramin'izao tsisy leader. Fa io tena tonga dia fandrobana io ary io matomboka any amin'ny viva io, normal mihitsy raha matomboka any amin'ny viva satria ao daholo ny miainga ny fanapahana ny fanaparitahana ny lainga, ao daholo ny miainga ny famahan-dalitra ny vahoaka malagasy eran'ny nosy aparitaka ao amin'ny viva. Dia normal raha ohatra ka io no attaquena voalohany. Avy eo tsika raha miresaka ny vahoaka any ary fa noana, noana ianao, noana ve ilay malagasy, noana. Dia tsy normal, tsy mahavidy vary tapa-kapoaka intsony e! Dia ndao ary asia vaky sambo. Cash. Io tsy misy ohatran'ny tamin'ny 2009 ny karamaina na ohatran'izany an! Fa efa tena tsy zakan'ilay vahoaka intsony. Hafa ny 2009 ny karamaina dia misy mivaravola sandoka ny bandy artiste ireo tsy te hiteny anarana aho. Fa zay le izy. Noana dia maka ny sakafo ny olona. Zay tsy noana dia maka zay tiany. Samy maka ny tiany. Raha tsy diso aho dia ohatran'izay mihitsy ny 2009 fa samy mahatadidy. Ampiretin-dralahy ny MB sy ny MBS a, vakian-dralahy ny Tiko a. Ampiretin-dry ny rnm, potehan-dry zareo ny any amin'ny Zoom, potehan-dry zareo ny tany Beririka, dia samy manao izay tiany. Tadidinareo tsara ihany, misy mibata vary, misy mibata menaka, misy mibata fanaka, misy misy mibata baoritra feno tsy fantatra. Zay zay ny sary hivoaka eo, zay ny sary hivoaka eo. Fa ny lasasan'ny gros poisson aloha, reny an, efa misy trace, efa misy trace amin'ireny aloha fa misy stratégie ataoko amin'ireny, ataonay amin'ireny, ataontsika amin'ireny, satria rehefa vaky ny gidra, efa mafana amin'izay io dia présent amin'izay ny vahoaka, zay, dia mipoitra amin'izay ny tafi-bahoaka, ny tafika miaraka amintsika, dia miseho mazava amin'izay iza ny fahavalo, ny zandarimeriam-pirenena. Ny alika maty reo a, efa resy ny hafaran'ireo. Ary reo raha vao mafana io tonga dia hiditra couvre feu. Zay ny signe fa début de la fin io. Zay. Mety amintsika ary ny couvre feu tonga dia apetrakitsika amizay a, tsika mahatadidy a, raha vao miditra couvre feu dia apetrakitsika amizay le barrage a, le andrimasom-pokonolona. Ok, zay le izy. Mampatsiahy zavatra be dia be ny andrimasom-pokonolona. Eo mantsy zany le le tsy le le tsy voasikotra le voaloatra avy any mitokana any amin'ny tany misy agence any an-tranony any a, eo ry zalahy manomboka mitsoaka le amin'ny alina iny, tadidiko tsara, amin'ny alina ry zalahy manomboka mitsoaka. Dia mijokojoka amin'ny alina any. Tadidinareo tsara angamba ireny le mitondra vola anaty tomobile mitsoaka ireny. Bref, tsy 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 ho lazaiko eto, tsy ho lazaiko eto daholo a, inona ny zavatra organiser-tsika fa efa vonona tsika io. Tsy ampy kely fotsiny izy a. Fa efa vonona tsika io. Ampidirina anatin'ny lohan'ny isany zany Rajoelina sy ireo namany ireo 40 voleurs, efa vonona le vahoaka, zay efa vonona eto. Mety manontany nareo hoe fa inona ny andrasana ary? Dia ho valiako nareo, tena tsoriko ny marina. Ny daty, misy fanamboarana kely. Izahay ilay miala avy aty, izahay ilay miala avy aty, ino tsara Rajoelina, izahay ilay miala avy aty ny problème aloha izao an, misy blème kely izay, fantatr'isany isany ilay izy, fantatr'isany ny zavatra nataon'isany. Fa ho hitanay ihany ny solution. Fantatry zareo tsara ny zavatra resahako. Io tsy mila tonga aty lahy hisambotra andefa an-drano na andefa an-drano na andeha reny rehefa te hanao zavatra any de aleo izy hanao any hoe hisambotra aty hisambotra any aty c'est même pas la peine Rajoelina za volontaire andeha ho any zay fa ny eo an-toerana aloha dia lazaiko amin'lah fa ny eo an-toerana efa vonona tanteraka an'ireo vahoaka ireo fa bloky miandry fotsiny Izay higadonan'ilay ora. Izay indray ara, izay indray ara no mifanditra amin'izao fotoana izao hoe tairo, sasany manao hoe tairo, sasany manao hoe aoka aloha. Andraso aloha. Fa zao tena averiko tsara. Amin'ity tsy afaka ny hanao hoe hanao action ka hoe hanao action zavatra hoe hoe petatoko. Tandremo tsara. Hoe iny fandihana action dia hanao action kitemotemotra fa raha vao mibolisatra amin'izao dia any daholo ho raofina tsirairay eto fa aleo matotra tsara tsy mora ny manomana tsy tsy mora mihitsy ny nanomana an'ilay izy fa dia izao mila mivoaka mandresy tsika aloha ny essentiel mila mivoaka mandresy ary tsy maintsy mandresy zay ao amin'ny côté an-dry zareo a izy bien armé a jusqu'aux dents izy ny fiteny tena marina izany Manana ny gendarme izy a, manana ny gendarme mifangaro malaso izy a, ny gendarme moa tsy dia betsaka, eo amin'ny quatre vingt izy no tena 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 hoe vonona. Manana ny gendarme, manana ny wagner izy a, manana an'le maivandro isan-karazany reto izy a, le le voky vary tsinjo reto, fa reny tsisy dikany reny. Fa miangavy ny rehetra mihitsy aho, miangavy ny rehetra aho, mba tsy hihaino intsony le mbola izay ho lazain'ny mpanao politika, fa atory eo nareo. Zay. Aleo mi concentrer amin'ny ady hiatrehana amin'ireo jiolahy reto. Raha ohatra ka hoe tena hoe tena vraiment hoe tena tena hiala amin'ny jadona dia hamonjy ny vahoaka dia hanavotra ny firenena, hanavotra an'i Madagasikara. Aza hameno politika mbola hamoaka tsy haiko hanao inona indray. Tsy misy tsy misy vahiny mihitsy hoe afaka hoe andeha hamaha ny olantsika malagasy eo. ny problème tsika malagasy fa tsika ihany tsika malagasy ihany no hamaha an'io tsisy asa tsika ihany ny afaka mamaha an'io. Azonareo, zay izy izy fa ho an'ny Rajoelina sy le 40 voleur aloha de zao. De Richard Bomba sy le tous les connards miaraka aminy ao. Aty amin'ny diaspora, tena teneniko lisany reo, aty amin'ny diaspora no no avy ny lisany. Za tsy tsy za tsy miteny hoe ny ain'lisany a, tandremo tsara, fa ny hoavin'izay, zay tsy mpamono olona ohatran'lisany akory. Lisany amin'izao mbola mamono a, de mbola misambotra, de mbola managadra hatramin'izao. Fa aty ity ny ain ny hoavin'lisany aty amin'ny diaspora aty. Lisany mbola manao ny adalany hatramin'izao, jereo le tamin'ny Morondava reny. Asa na mbola misy mino ihany fa anefa amin'izao fotoana izao. Amara-panao azy fa misaotra ny tafika ahako. Ity teneniko fa tsy maina fa nisy nahafinaritra aloha tsy tenenina fa teneniko ihany. Misaotra ny tafika aho fa nisy ambiny kely sisa, kely sisa le nitavela tao amin'le le le tract napetraka tao amin'ny toilette sy ny tary amin'ny mesa. Nihena be mihitsy le tract fa zany hoe alain-dralahy zany le tract de tsy misy miteny na mifankahalala fa de samy naka an'le tract de samy nanao paosy, efa kely efa nanify kely le izy sisa vao nisy nahita, zay vao nitondra tany am'le iza lesy anaran'le tsisy saina iny? Eh, zay vao nisy nitondra tany am'le tsy tadidiko ny anaran'ny adala fa le tract efa be dia be ny namaky izy fa be dia be ny naka, zay mahafinaritra satria tena nandeha par sile izy, zay cinq cinq, zay ny amin'iny. Niresaka kely any Richard Bomba. Richard Bomba dia izao an, za moa tsy teto Frantsa tamin'izy tany tonga teto tamin'ny teto tamin'ny herintaona. Tany Toulouse io. Dia nanambitana aloha lahy raha Richard Bomba tamin'iny, nanambitana, tena teneniko mihitsy lahy nanambitana. Fa zao, le zanak'ialahy ao Toulouse, ny zanak'ialahy anie sady menatra izy amin'izao fotoana izao an, no matahotra. Azon'ny lahy. Sady menatra izy no matahotra amin'ny ataon'ny lahy, Richard Bomba. Le vinanton'ny lahy aloha, le vinanton'ny lahy iny, iny tena raha hoe raha azony iny vilesina ny kobay ny lohan'ny lahy dia nataony. Noho ny nataon'ny lahy koa. Fa ry moa zany tsy mahalala fa dia eny mandehandeha eny. Izy iny zany ataontsika hoe izy sy ny be kapsily, be kapsily. Tsy kapsily ihany no tena hoentiny iny. Fa izy iny efa manao couche izy hitantsika iny, manao couche iny amin'ny aretiny. Zay no mahatonga ny teny amiko nareo hoe miteny hoe tsy aleo ve mitsabo tena toy izay andeha any antsika amin'ny malagasy eran'ny tanàna. Ary tandremo sao samborin'ny lahy le dokotera fa vizaniko lahy raha aiza moa raha sambosamborin'ny lahy le dokotera, le dokotera tsy fantatr'i lahy le dokotera hoe iza amindreo. Fa izy dia olona be kapsily a, sady be couche. Zay ny Rasoarimba Rasoamaromaka, teny kely ho an-dRasoamaromaka. Rasoamaromaka aloha zany a, iny tsy haiko mihitsy fa iny ny degonfle be indrindra ary tena degonfle tanteraka. Rehefa tonga ny fotoana satria olona firy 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 ny olona miandry an'iny. Azafady, zay. Farany a, nataoko fotsiny a, eto. Mbola manana sentiment ihany aho zalahy. Amin'ny maha samy Malagasy antsika fotsiny, na dia atao hoe foza ary lisany. Fa dia teneniko isan'izao, ataoko officiel mihitsy hoe izay afaka mitsoaka dia mandehana. Ny hifona sy ny hibebaka aloha tsy possible. Tsy possible. Azo raisina fa tsy mitombina hozy nareo. Miady an-trano izy ao a, miady an-trano izy satria misy mitady handeha dia misy misy mitady handeha tsy mitady tsy tady hametraka kely, misy mitady handeha tsy te hahalala an'iza n'iza, miady an-trano izy ao. Misy mitady handeha tena tsy te hahalala hoe tonga dia hitsoaka fotsiny miaraka amin'ny fananana. Fa dia teneniko isan'izao, mandehana. Ny rahampitso sy ny rahafakampitso aloha, mi-assurer aho mbola tsisy n'inona. Tsy mbola misy n'inona. Mbola ireto, aiza ity? Mbola ireto, mbola mbola aty amiko daholo ny bokotra aty, mbola aty amiko aty. Fa avy eo, à partir ny semaine ho avy io, tsy te ho amin'ny toerana lisany aho. Zay ny fandihana, zay ny zavatra tiako resahana androany a. Tsy maintsy mandresy tsika, vahoaka mandresy ny tanjontsika dia tsy maintsy tafita ny tolona. Ok, salut daholo.